Kory aby io, video fohy mahakasika ny Binance izay ho tonga eto Madagasikara ny ekipany zany araka ny annonce nataon'ny canal Telegram ny Binance ato amin'ny application Telegram. Tao anatin'ny mijery vaovao mahakasika ny prix ny bitcoin aho izay omaly izy tafakatra 122 000 $ ny iray bitcoin. De niditra tato amin'ny canal ny Binance Afrique aho de nahita an'ity annonce ty de ozy aho tsara manao vidéo mba ahalalany rehetrarehetra hoe ahoana ny mahakasika an'izay Binance izay. Inona Binance, manina zareo ny tonga aty ary inona ny tanjony ny anaovana an'ilay meeting. Zay no ezahantsika valiana mandritra an'ity vidéo ty. Eny ary raha izao anao tafaraka amiko dia Jocelyn Randrianasoniana miaraka aminao ao anatin'ity page Facebook ty Jocelyn Randrianasoniana ihany ny compte cliquez le suivi na follow de maharaka an'ireo post maro samihafa ataoko ato anatin'ity page ty ianao amin'ny alalan'ireo plateforme maro samihafa izay misy anahy fa indrindra izay Binance izay. Araka nambarako teo dia misy an'ity vaovao ty isan'ny fihaonana atao aty Madagasikara zany amin'ny faha 13 ny volana aogositra ho avy zao andro sabotsy io atao any amin'ny Carlington ao Antananarivo zany. De ny fotoana manomboka amin'ny 2 ora ka hatramin'ny 4 ora hariva. De tsara ny alalanao an'izay ary partager amin'ny namana rehetra any izay liana amin'ny tontolon'ny crypto-monnaie izay vaovao zay fa misy zavatra maro be ho azavainy amintsika mandritra an'io fihaonana io. De misy an'ity roy ity anaonao ny inscription sy anaonao ny réservation ny place zany. De ny zavatra atao cliquenao iny roy iny de mitondra anao avy hatrany makaty amin'ity page ty. Tonga eto tsika de vakio le page ary manazava moa izy mahakasikasika an'izay fihaonam-be izay. Dia vao tonga eto fotsiny ianao cliquez avy hatrany ilay hoe réserver votre place de maintenant. De vao mi-clique an'iny ianao de misokatra amin'ny page anankiray ohatr'izao. Dia fenoinao tsara ty mahakasikasika anao zany. Ny prénom voande voalohany, nom faharoa, de ny adresse email ny fahatelo. Maritakonako io satria mba hialana amin'ny spam izay ataon'olona hafa. Vita zay de misafidy ianao amin'ny sexe, ny vehivavy sa lehilahy dia pays de résidence mazava ho azy misafidy ato tsika Madagasikara manaraka BD izy io IJKLMM. De tsika Madagasikara. Dia quel thème souhaiterez-vous voir aborder lors de cette meeting. De ny atao zany thème tadiaviko zao ohatra hoe Binance P2P. Izy io mandinika tsara ny Binance P2P ty satria ao no ahafahantsika mividy tily izy ao anatin'ny Binance ianao dia ato ohatrany tsy de tena mbola maro atsika eo amin'ny 2 page eo zany amin'ny ankapobeny ny malagasy amin'ny monde ny Binance ato zany le mivarotra sy manao achat zany ny resaka crypto zay. De
tsara zany tokony ho maromaro ny manao ny service io, fa amin'ny ankapobeny rehefa velona amin'ny tontolon'ny andro iny dia eo amin'ny 2 à 3 page eo tsika matetika ny hita ato zany, fa tsara tokony ho marobe ny manao anazy io. Binance tsy azonao anaovana aventure hoe anaonao lienao amin'ny compte hafa any hoe amin'ny vola na ohatran'izany fa tonga dia mahatratra ny restriction ianao. Binance plateforme voalohany indrindra eto ambonin'ny tany amin'ny échange amin'ny vola virtuel zay ary izy dia nividy plateforme maromaro izay anisan'ny kalaza be ihany koa maneran-tany, ohatra ny coin market cap ty ahafahan'ny olona manao suivi ny évolution ny crypto tsirairay avy amin'ny andavanandro zany. Ato ianao manaraka ny évolution ny crypto tsirairay avy en temps réel, zany hoe amin'iny fotoana hijerivanao anazy iny zany, ary miovaova isa-segondra, isa-minitra, isan'ora ary isan'andro ny valeur ny crypto tsirairay avy, miankina amina contexte marobe moa izy raha ohatra zao tsika nijery farany teo nisy ny annonce ny président américain hoe ny fonds de retraite ny américain zany afaka investisevana, nanao lalàna an'izay zany izy ratifie an'izay hoe afaka anaovana investissement amin'ny bitcoin, dia miakatra be ny valeur ny bitcoin, vokatr'izay tafakatra amin'ny 122 000 $, dia hitantsika amin'izao tsika miteny zao fa nihena indray zany izy io zao ary ao anatiny miakatra tsikelikely indray. Dia anao zany tsy afaka tompon-teny fatratra mihitsy fa tsy maintsy manaraka an'izay contexte maro samihafa zay ianao ary mila manara-baovao anao raha vao hiditra amin'ity tontolon'ny vola virtuel na crypto monnaie ty. Anisan'ny plateforme anankiray anazy koa dia ny Trust Wallet na aty amin'ny extension ny navigateur zay na application amina PC na amin'ny Mac zany na sur mobile, dia hitanao avokoa zay anazy ihany koa zany ty plateforme ny Trust Wallet ty. Dia verenako ilay info teo rehefa fenontsika zay thème zay mbola afaka pinao io ohatra zao misy an'izany atao hoe Binance Charity zany, ato izy miara-miasa amin'ny Caire marobe reny midefile eny ambany reny ny zany hoe ny asa soa ataon'ny Binance zany eran'izao tontolo zao. Reny misy banky misy inona ONG maro samihafa, UNICEF, hitantsika ireo miara-miasa aminazy daholo. Mbola azo atao thème ihany koa zany zay hoe ahoana koa ny fandehan'ny P2P ihany koa afaka apiditsika hoe Binance Charity, dia azavain zareo io zany. Itsaka fifanampiana zany amin'ny zava-misy eto ambonin'ny tany zany, indrindra ireo olona hiaran'ny fijaliana maro samihafa any amin'ny tany miato moa no tena betsaka araka ny hitantsika amin'ny sary reny tranondrava zany hoe tratran'ny loza voajanahary na ohatran'izany eo koa ny ady dia zao resaka tondra-drano dia zao horohoro-tany angambany tany Maroc, dia ny ankizy afame reny zany hoe tsy ampy sakafo tsika amin'izany misy maro samihafa any zany mbola marobe ihany dia misy annoncement afaka jerenao foana koa ireo ao anatin'ny le tamin'ny 2022 zao ty. Dia fanontaniana manaraka dia hoe comment avez-vous
entendu parler de nous. Hoe tamin'ny alalan'inona hono zany a nahafantaranao ny mombamomba ny Binance. De afaka teneniko hoe Binance communication, email na misy fotoana izy mandefa notification na tany amin'ny site-ny X na Twitter, na hoe nahita information anao tamin'ireto sociaux média anankitelo reto: Instagram, YouTube, mbola maro be ihany, Facebook, LinkedIn, TikTok, Google Search, manao recherche amin'ny Google ianao na resaka vidéo na média fotsiny. Tiany tenena média io reny vaovao mandeha amin'ny télé reny zany. Dia naovako ny vidéo ty dia posteko amin'ny Facebook dia zay zany nataonao eo manaraka hoe hitanao tany raha nahita an'ity vidéo ty ianao dia ataovy hoe Facebook, na tany amin'ny Telegram, ary tô tsy nomeny eo Telegram, de ataoko autre zany na over ty de autre de ataoko hoe Binance Afrique, annoncement. Zay izy teo ao amin'ny canal-ny Telegram. Ty izy ty annonce en français ozy izy amin'ny Binance Afrique. Telegram de asiko an'ton'igny annonce en français. Zay izy teo raha tsy diso. De izy ty annonce en français. De finoana tsika indray manaraka eto indray zany hoe hi-assister an'ilay événement ve ianao zany hoe hanatrika ny événement ve ianao ary mihoatra ny 12 taona, dia kosehinao fotsiny ty oui de teny izy ato hoe andray an'ilay communication avy any amin'ny Binance foana ve mi-accepter an'izay ve ianao amin'ny par email anao de mazava ho azy acceptena ilay izy. Ny resaka photo mandritra ny événement azo alaina sary ve ianao afaka ampidirina anaty vidéo ve ianao bien sûr. De manaraka le ty resaka condition d'utilisation zany, dia acceptenany fotsiny aby izy rehetra fa tsy misy zavatra tokony hoe mampiahiahy io zany na hoe atahorana. Anisan'ny plateforme voalohany maneran-tany zany de miezaka manaraka ny condition misy amin'ny firenena tsirairay avy izy. De klikena rehefa feno daholo coché rehetrarehetra dia klikena ilay suivant après dia omeny eto ny information nao rehetrarehetra teo. Ino mba angatahako ny zavatra rehetra nampidirina tao zany dia klikena fotsiny ilay hoe soumettre avy eo. De vita zay tsy mandany na de ataoko hoe 5 minutes amin'ny fotoananao ilay izy fa atao zany zay de ty numéro de confirmation koa omeny eo zany. Ho hitako eo moa zany raha manam-potoana iaho de miakatra Antananarivo manatrika anazy io. Tsy manam-potoana iaho de afaka omeko olona hafa ny siège-ko zany, fa tsy payer io tsy zavatra aloha zany fa gratuit ny fanatrehantsika anazy io. Averiko ny mandeha amin'ny sabotsy 13 ny volana aogositra ho avy zao zany hoe manana herinandro mahery io tsika manana anatrehana anazy ty, fa na izany zany réservé dian'izao zany ny toerana hipetrahanao zany eny amin'ny Carlton Anosy zany ny fotoana
amin'ny ray ny fidirana ka hatramin'ny 8,000. Dia manantena ny fahatongavanao zany a, eny zany tsika no miaona amin'izay fotoana izay. Raha soa ny vidéo manaraka indray a, veloma tompoko.